Eto toetry ny andro any an-dranomasina ny alarobia 13 martsa 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 14 martsa 2024 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano na izany aza entanintsika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, anorana tandrifin-drahona mahalana, Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Sambava, an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka somary miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Diny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, ny any avaratr'i Toamasina. Manodidina ny 1 hatramin'ny 1,5 metatra kosa ny any an-kafa. Mahanoratra ny Taolagnaro, anorana malefaka indraindray, ny any avaratr'i Vangaindrano. Rahona vitsy ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Farafangana. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, antinina ny 1,3 hatramin'ny 1,8 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, antinina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana na andrefana kosa ny rivotra ny any avaratr'i Ampanihy amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 1,8 metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Diny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na dimy baronja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Mety ho lalovan'orana tandrifin-drahona vitsy any amin'ny faran'ny fe-potoana. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny 4,5 metatra.